Ianao izay miasa fatratra fa mikendry mba hanefa zava-tsarotra moa tsy tsapanao ho mahasambatra ny asa izay atao am-pitiavana Mihamaivana, mora entina ny fahasahiranana toa mitambesatra raha amin'ny fo manaiky marina ho tia sy handala ny asa rehetra. Hoy ny hafatry ny Tompo Amena, Manatona ahy raha toa sahirana, fa izaho tsy manary na mandà izay miezaka ka hita reraka. Nefa moa ve vonona ianao handà ny tenanao hamoy izao tontolo izao? Dia hanaiky koa mba hotarihina fa sarotra ny lalana sy asa atao. Mitsangana mandroso hiasa e Fa malalaka ny saha izay omena anao Dia meteza koa hanaiky hanome Harena herim-po ilaina aminao Aza ketraka matoky izao Na hery izay manohana ny fiezahanao Ka mitondra soa manova mba ho vao Ny vokatry ny asa izay.